Ravina malala amin'ny taremiramirina azontsika miona indray ny amin'ntiany io ity azontsika miain'ny ten'andriamanitra ny mofinaina tsiovakina amintsika ndraisantsika ny afara tsara koa hoentsika mivelona ho sakafom-panao antsika ho aminareo zay voantso an' Jesosy Kristy manan'andriamanitra sady voantso no masina ho aminareo ny ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompo amen. Talata 1 Jolay 2020 ivanjinantsika no hevitra hoe manaiky ho hiraka ampino andeha ry havana hidera sy ankalazan'andriamanitra isika. Ianao tomponay sy andriamanitra ay nomendrika andray ny voninahitra sy mihaja ary ny hery fa ianao no nahary ny zavatra rehetra ary no ny sitraponao na nisy sy nahary azy amen. Simba
ivavaka isika. Ry Andriamanitra ray zanakary fanamasino, misaotra anao zay ny amin'ny tombonandro mpahasoavana omenao anay fa afaka mivavaka aminao. Omenao tombonandro tokoa ka afaka miaino sy hamaky ny teninao. Miteranao zay Tompo, mankalaza mame voninahitra ianarinao masina fa Andriamanitra tsara ianao. Tompo, mamindrafo aminay mpanota mantra ka velao ny elokay. Miasanao fanamasino aminay mino anao raha indray ny afatra tsara avy amofinainy izay ho fiainana ho anay izany ary hery sy fitiavana avy aminao Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay teny tonga nofo novanay izany mivavaka izany. Amen. Amaky sy iaino ny tenin'Andriamanitra sika ry havana. Ao amin'ny bokin'ny Malakia 3:7 ka hatramin'ny 7. Mivako toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Indro aniraka ny hirako aho, ary izy hanamboatra lalana eo alohako, ary ny Tompo izay tadiavinareo dia ho avy tampoka eo amin'ny tempolony, ary ny anjely ny fanekena izay irinareo dia indro tamy izy ho Jehovah Tompo maro. Nefa iza no mahatanty ny andro hiaviany, ary iza no mahajanona raha miseho izy, fa izy dia tahaka ny afan'ny mpandrendrika sy ny savon'ny mpanasa lamba, ary hipetraka andrendrika sy hanadio volafotsy izy. Eny, hanadio ny tanànan-kilevy izy sy andrendrika azy toy ny fandrendrika volamena sy volafotsy, ka dia ho an'i Jehovah reny ho mpanatitra fanatitra amin'ny mpamarinana. Dia ho mamin'i Jehovah ny fanatitry ny Joda sy Jerosalema toy ny tamin'ny andro fahiny sy tamin'ny taona taloha. Ary anatinareo ho fitsarana aho, ka ho vavolombelona faingana nameloka, ny mpanana ody sy ny mpijangajanga sy ny mpianietsi-toa sy ny mpampahory, ny mpikarama amin'ny karamany mba amin'ny mpitondratena sy ny kamboty, ary izay mampahory ny vahiny, fa tsy matahotra izy ho Jehovah Tompony maro. Fa izao Jehovah dia tsy miova, ary ianareo ry taranak'i Jakoba dia tsy fongana. Hatramin'ny andro ny razanareo dia efa niala tamin'ny didika ianareo, ka tsy nitandrina azy. Miverena amiko dia mba hiverina ho aminareo kosa aho ho Jehovah Tompony maro. Amen. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadana avy amin'ilay Jesosy Kristy ilay tonga monjy izao tontolo izao. Mofinaina ho antsika ny ry havana kandranitsika teo. Malakia 7:1-7. Fa aminanina milaza ny amin'ny andron'i Jehovah. Inona no afatra? Ny asan'Andriamanitra dia izao, maniraka mpanompo. Maniraka mpanompo, izany ry havana asan'Andriamanitra. Izao aniraka ny hirako aho, ary izy hanamboatra lalana eo alohako, ho ny 1:1. Midika izany ry havana, fa rehefa tianao zavatra Andriamanitra dia maniraka mpanompo hitondra ny hafany. Tsy tonga tapoka amin'ny olona ny havatr'Andriamanitra, fa misy olona fidiny hitondra izany. Tamin'ny andron'ny Malakia mantsy, ny vahoaka dia tsy niraharaha ny fanompoam-pivavahana, ka naniraka mpaminany Andriamanitra hampatsiahy ny marina. Arak'izany, ny mpinompon'Andriamanitra izay irahany dia mampandriny ny olona ny sitrapon'Andriamanitra, manitsy izay diso ary manomana ny fon'ny olona hiona amin'ny Tompo. Tandindo ny nanirahana ny Jaona mpanao batisa elo lalana an'i Jesosy Kristy izany. Ho anao, manekeny ny hirak'Andriamanitra, fa fombany ny miantso sy mifidy olona anao ny asany. Ny asan'Andriamanitra, izao koa ry havana, miantso amin'ny fibebahana. Izany ry havana voalaza amin'ny 7. Miverena amiko dia mba hiverina aminareo kosa aho ho Jehovah Tompony maro. Izany ry havana, no antso ataon'Andriamanitra amin'ny olona fibebahana sy fanavaozana. Ny fibebahana eto dia midika fiverenana amin'Andriamanitra, fanarenana ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Andriamanitra dia maneho ho toniafo, mpanadio sy savony anasana lamba. Maneho izany ry havana, fa izy no manadio ny fahotana mba hahatonga ny olona ho mendrika, ary asan'Andriamanitra ny miantso ny olona ho amin'ny fibebahana. Izany raha teo koa ry havana ny toriteny voalohany nataon'i Jesosy rehefa nanomboka ny asany izy. Anjarantsika kristianina ry havana ny mandiny tena manoloana ny antson'Andriamanitra, miverena ho eo amin'Andriamanitra. Raha izany ry havana, dia n'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitro, misaotra ny mofinaina ny menao anay
zay manambara ny asonao Andriamanitra maniraka mpanompo ary ka miantso ho amin'ny fibebahana. Mivavaka aminao zay Tompo amin'ny asan'ny fiangonanao, mitoro ny filazantsaranao, mitora ilay Jesosy Kristy velona mandrakizay, ilay tonga monjy izao tontolo izao ary tian'ny olona rehetra ho vonjeny. Mivavaka aminao zay Tompo, ny anasitranareo marary, hitahinao ny asa fitsaboana. Ampinoany Tompo ho azony manjo, vonjeo ireo manitra sahirana, akatoanao ireo maresokolony. Tompo, tahiny fiazakazahanay, ny asa fivelomana, fikasana tsara rehetra, ny fanadinana trehandreo zanakay, dia miarovanay, tahiny firenenay. Mivavakay, dia tao ny anaran'i Jesosy Kristy ilay mpamonjy anay, zay efa nampiomina anay amin'ny vavaka manao hoe: ranay eo izay any an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Meo ny an'izy anina sahaza ao anay, ary mamela ny elokay tahaka ny namelana izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafany amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana riavina malala ny zodrana tongotra anao aminaran'i Jesosy Kristy. Ho amin'ny avana rehetra ray fonana anie ny fiadanana sy ny fitiavana mba amin'ny fitokiana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy Tompo. Ny fahasoavan'Andriamanitra ny homba izay rehetra tian'i Jesosy Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety lefy. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.